tontolo izao. Hoy izy mantsy an'ny Israeliana. Dia tsy saro-pantarina ary tsy lavitra. Tsy hoe sarotra be ny mihaino an'ity na sarotra be ny mandray an'ity. Fa izao didy izao dia izao, tsy any an-danitra izany ka hiteny ianao hoe, Iza amintsika no handeha ho any an-danitra haka azy mba ho arahantsika ka ho henointsika? Tsy any an-danitra izany izy niteny teo. Zany avy akeo bokinao fa zany izy. Fa tena pelaka zany. Vitanareo olombelona ve ny hampandainga an'io Andriamanitra io? Valiny, vitanareo. Satria na dia mipetraka ara izany teny nambaran'i Moshe izany hoe tsy any an-danitra io an, fa vitanareo olombelona aty aoriana, izay tsy tompon'ny le Sefer Torah no miteny hoe any an-danitra any didy folo, eo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra mihitsiny io, mandrafitra momba azy mihitsiny io. Inona ma raha tsy ilay didin'Andriamanitra? Fa za nga moa niteny hoe ratsy ilay didin'Andriamanitra? Fa aza fitahana amin'izany teny izany ilay olona hoe inona maharatsy an'io? Fa fitaka avy any amin'ny devoly izany tahaka ny nataon'i menarana tamin'i Eva. Fa ny tena anaran'ilay vehivavy mantsy tsy Eva Evanareo izany an! Eva ny anaran'iny. Ary Adama ny anaran'iny lehilahy iny. Fa tsy haiko hoe dia izany ny resakitsika fa manitsy fotsiny amin'izay azo anitsiana anareo. Fa izany ange no teneniny tamin'i Eva hoe. Hoy Andriamanitra hoe, Tsy azonareo hohanina ny hazo eo afovoan'ny savana. Raha mihinana an'io nareo dia maty nareo, hahiratra ny masonareo, dia hitovy amin'Andriamanitra nareo, hahalala ny ratsy sy ny tsara. Dia roboka tokoa ilay vehivavy nahita an'izany, hitovy amin'Andriamanitra, hahafantatra ny ratsy sy ny tsara, fa tsy nitsindrin'ilay devoly ilay hoe, Ary dia maty ianao androany rehefa mihinana an'iny. Fa izao indray no namadihana azy, tsy maty izany kambony e! Fa mahiratra ny masonao an! Dia tena mitaka an'Andriamanitra ianao an! Ary hahalala ny ratsy sy ny tsara ianao. Fa tena notenenin'ny devoly ange tao anatin'ny teny izay nataony e! 30% ihany no diso fa 70% marina. Izao no niteny. Hahiratra ny masonao, tena nahiratra. Hahafantatra ny ratsy sy ny tsara ianao, tena nahafantatra. Ary tsy ho faty ianao, iny no diso. Tena tafakatra ary ambony be ery mihitsy ny salan'isa ny teny izy. Teny anankiray fotsiny, teny anankiroa, teny anankitelo nataony marina be, fa ny anankiray namono an'ny olombelona. Dia ohatran'izany koa no ataon'ny devoly ankehitriny. Fa inona no tsy mampety an'ilay didy e? Inona no maharatsy an'ilay hoe aza mangalatra? Inona no maharatsy an'ilay hoe aza mijangajanga? Koa maninona no lavinareo ilay izy? Jereo izany avy devoly a! Tovony mihitsy ny sary. Tena tsy misy mahasamy hafa an'ilay fitaka. Ary dia roboka tokoa ilay olona tena hoe hay tena marina tokoa. Lalan-dratsy sy ny tsara ve tsy zavatra mahafinaritra zany? Mahiratra ny maso, inona zao ny problème amzany? Amzay dia mba mijery tsara ka! Hitanao daholo ny zavatra miafinafina any boritana any zany hitanao daholo, ho an'le olona te ratsiratsy saina dia tsara be aminazy zany e! Tsy mila solomaso izy zany dia mahita ny ao anatin'ny olona fa na dia ny masony dia mahita an'izao rehetra izao. Hoy izy mitsiritriritra an'izany, indrindra raha amin'izao vaninandro manahirana izao, misy raha samposampona ohatran'izany, mahafinaritra ny olona. Fa i Eva no tena efa nikaroka an'izany ary nidirany ilay izy. Adino ilay teny niteny hoe aza mihinana an'io fa maty nareo. Fa nataon'ilay devoly nitsiritra teo, nasiany ohatran'ny tongolo sy voatabia izay ilay sakafo. Trany dia nihinana. Ary vitan'ny devoly manao an'izay planina mamitaka be izay. Ary fa spécialité-ny izany. Dia avendranan'ny olona mety manaraka an'izany planina ratsy izany. Inona ny zava-nisy? Nohanin-dry zareo ilay zavatra. Tao anatin'ny teny nalefan'ny devoly an, ny teny iray ihany no diso fa ny teny roa marina. Izany hoe ny devoly izany tsy hiteny lainga aminao fa tadidio. Hoe tena lainga 100% ny alefany eo. Rehefa tena hamono anao izy, teny marina mihitsy no alefany eo fa asiany mamono anao amin'izay aorianan'iny. Lazaina fa izy mivady. Dia ohatran'izany no avoanareo. Tenin'Andriamanitra ve dia ho lavina e? Andriamanitra mihitsy anie no nanao an'iny e! Ka ahoana moa no lavinareo? Dia mba ianao izany tokoa ny olombelona dia marina izany. Zavatra avy amin'Andriamanitra nefa ny an'izy io mpanota, izy mpanota indray izany no tena mizesta be. Tenin'Andriamanitra. Mba variana. Raha izaho aloha ao place-n'ny mpanonta tsy mihidikidy bingo amin'izany e! Dia mbo miteny mihitsy ilay hoe, Ianao olona tsy miaraka amin'io Andriamanitra io koa ianao mizezizezy teo hoe mahay an'io. Fa henoy tsara ity teny ity. Dia ny fitaninareo, ny tenin'Andriamanitra ko lavinareo. Tenin'Andriamanitra ko maninona tsy tandremanareo. Tena tsy izy mihitsy ny ataon'iny ambassadeur Leos hoe mampiana-dratsy olona. Dia henoy tsara fa ity le nentinareo aty hoe nalefanareo any an-danitra ny didy folo. Ny porofoko tsy mampety anazy. Le teny mihitsy ny efa tsy mety alefana. Namitaka zany le mpitondra fivavahana sa tsy namitaka? Namitaka sa tsy namitaka e? Mahitsy koa anao miteny e! Ary rehefa tsy namitaka izy dia efa mitsangana anao hoe aiza ary le tsy fitaka amzany? Satria ilay didin'Andriamanitra hoe aza nampiana dia aza nesoana. Ka raha niainga ilay didy dia hoe izao ny havan'Andriamanitrao ary izay nitondra anao nivoaka tao amin'ny tany nandevozana tao amin'ny tany Egypta. Lazaina fa any an-danitra ilay didy folo. Iza no mpanohitra sy mpandika lalàna eto izao amin'izao sary izao? Izay milaza fa any an-danitra ny didy foza, izay miteny hoe aza mitandrina an'io ka moa fa zaza tsy mety aminareo io. Fa izay milaza fa any an-danitra ny didy folo, namitaka sa tsy namitaka? Nampandainga an'Andriamanitra sa tsy nampandainga an'Andriamanitra? Ary zava-doza an'izany tena ny zava-boary ao an-danitra ny ho tezitra amin'izany olona izany. Satria mampanohitra ny zavaboary eo amin'ny lanitry ny lanitra ilay teny marina. Aza tadidio ilay tantara tery amin'ny ba fa miverina amin'izany. Miverina eo tsika izao. Tadidio ny histoire an'i Bala. Inona ty ataonareo? Hainareo tsara ilay histoire an'i Bala rehefa mitory eo am-piangonana nareo. Tadidio ilay izy fa tsy misy zavatra taloha hoe ah misy zavatra vaovao moa e fa ny teo ihany no miverina. Zao misy miteny hoe Mompera sy Pasitera teo Antsirabe ny lehibenareo raha mbola eny Antananarivo. Hiditra indray tsika amin'ny faha.